No tena tany. Ha, anao te hiditra amina artiste io. Io tsy voasambany lehilahy nampirafy. Tsy voasambany. Tsy voasambany mère célibataire. Mère célibataire zany vao maika izy iny ditran'ny lehilahy iny vao maika force iadivany amin'ny fiainana. Fa tsy natao dalala amin'ny FB, any amin'ny FBA de tsy haiko e! Pour gagner quoi? Anao mieritreritra fa ko alainao baraka iny de tsy hira tsony izy? Sa hoe andeha hanao 4000? Sa hoe tsy haiko e! Satria mampiova raha zany, io buzz kely foana, karaha video jiaby regny, 3 jours, une semaine io fa tsy hita. Amin'io anao ato an-trano amin'ny Facebook foana anao be vava, ah kaleta kaleta, ato an-trano tena bonjour, kely mamafamafa trano aby. Manadiodio aby, mila le tena ange reny. Rehefa anao Facebook ato lah kara io. Amin'io tsy nasaky namoaka dossier ko tsy hoe soit disant lasa France. Satria hainao tsara zavatra ataonao tsy mety. Ze preuve alefanao momba ny vehivavy ndray tsisy idiranay. Reo afaka manao, la vie est courte. Reo lehilahy beau gosse. Ze tiandreo ataony tsisy idiranay. Ary zay tsy ary tsy ary tsy ary nanilinilika zanaka anao zany mihitsy fa anao mihitsiny ndreo misy toetra olo tsy tokony hiady aminao lasa miady aminao fahatany. Olo jiaby eo ahitanao raha tenenina aby, ah reo manao karaha ty, reo manao karaha ty, reo manaratsiratsy anao, ino raharahiko an'izany? Anazy Zanahary zany, ah kaleta, za ndraiky misy vava, kaleta misy vava, za tena misy vava, ary olona mahay anahy de efa zany mihitsiny. Ny ahy assumeko ny vavako hatramin'izay, assumeko bien sûr. Fa aza mamoromporona anao koa fa te hay ma ny olo tsy hiteny hoe tsy mahalala tsy tiana anao. Anao manao scandale be teto Ambalavadina jusqu'à narahanao jusqu'à Morondava aby. Olo fa hainao hoe miaraka amin'olo tsy koa tena misy jery anao vao maika fierté zany e. Ah za maman'ny zanakanao, za olo misy vola ozy ianao, k'ino tsy anaovanao fiainanao tranquille any. Fa lasa anao manaratsy olona gauche droite hoe anao zany ro tena farany tena hein. Jiaby maka. Maninona olo jiaby reny tsy ary mba nisy hoe sipan'ny zaza reo raiky nanao anakara reny tsy ary nisy. Tiako tena anao rehefa manao anao rehefa manao fanalana baraka any forono aby zay tianao foronina fa raha délicat be ohatran'iny izy io koa misy preuve anao zany tena masaky mifanta eh karaha io manko nataon'ny raika lahy teo anao zany masaky mifanta hoe Amin'ny maha vy anao izany. Masaky mifanta anao, mahafaty zanaka anao anao koa tena nahita anay Spanish marina, mahafaty zanaka anao. Parce que za hifanta koa satria karaha za manko inoanareo korako inoan'ny Facebook koranan'olo ato mahafaty zanako, mahafaty mamako, mahafaty anah ny teny ty. Lasa hisotro rano, mahafaty anah ty rano sotroiko ty. Koa zaho efa nisy aventure tamin'ny zaza reto. Ny ray amin'ireo tsy ary nisy, tsy ary nisy na mba nanadalana ahy na ny anankiray ary. Ireo zaza ireo mandray anah ho mama. Ny za mitovitovy taona amindreo. Za mandray an'ireo ho zanaka. Fa izy io rehefa tsy mahita tenenana anao aza mamorona tsony, efa ampy reny e. Efa ampy anie reny e. Efa mazava be reny. Anao koa tena misy jery, anao koa manam-bola, anao koa tena stable amin'ny fiainanao, t'as pas besoin de foutre la merde eraky ny Facebook. He, hainay anie raha nataonao farany tao nahatonga anao lasa nandrendreky ny banky telephone-nazy iny e. Tsy hoe anao nanolana fa anao tia mi-forforcer sy mi-menace karaha io. Olo fa tsy nahefa. Misy tia zaza ohatran'i Paris? Misy tia zaza ohatran-dry Mister Gag, ry Lorenzo, ry jiaby ataonareo tia zaza ry zanako io miadana mihitsy amindreo voataiza tsara. Ka ny anao ndeha ho ariny ko olo normal anao. Manaraka apodiko ihany, efa misy raha tadidiko, fa izy ty tsy tiako tarina lava be, fa rehefa vita ny teniko de miala koa za, satria samby mahay io, samby miteny. Mety misy ho tezitra, fa je m'en fous. Za tsy misy justifie, tsy miteny hoe tiavo za raka iza. Za je m'en fous. Ary nareo mahay ana tsara, tsy olona Facebook zany a, fa nareo proche mahay ana tsara. Za tsy mba mihaino vavan'olo, za tsy miraharaha feky. C'est pas la première fois hoe za na nalotovin'olo karaha io, fa le idirako am'le izy mihitsy ny tsy azoko. Raha hoe idirako am'le izy, le hoe tena za mihitsy ny principal, hoe ah, galeda mihitsy ny tena nampisaraka olo reo, ma tsisy jery ka hoe ty ny tiako any, de ty tsy tiako, de hoe ok, ma ofa hisaraka zay. Ha, tsy haiko raha mba mandinika foana eny e. Olo tsisy jery oatra anao foana mino anao, fa olo proche aminahy tsy ary ny-doute boko. Olo proche mahita raha jiaby aby, tsy ary ny se douter zany hoe ie, femme de caractère, misy vava, misy défaut karaha olombelona jiaby, fa tsy tena hoe à un point hoe tsy tiako iny a, ary io zanakanao a, de ataovy karaha ty, karaha ty. Anareo foana nahay raha nataonareo tamorisy tany na lehilahy. Raha olo mijorojoro 67 hohaniny rehefa tiany hohanina. Tsy haiko e. Manaraka resaka vola, mbô isotroko rano koa aty. Mino nareo, bon, tsy mino nareo, bon, za tsy mijustifie a, fa manazava zay raha haiko sy raha iainako, satria za concerné am'le izy, de manazava zay raha iainako a. Fa rehefa tsy mino nareo, tsy ahoako. La vie continue, la vie continue. De toute façon, Facebook zany tsy fiainana. De toute façon, nareo en Facebook ato tsy zay marary, misy fotoana marary zay nareo tsy mijery anay. Kina ndreo tokony hoe za reto tiavo a, za tiavina za, fa karaha io, zay tia anahy tia anahy, zay tsy tia anahy tsy tia anahy. Io tokoa rano ty sotroko a, mahafaty anahy ny rano iny, maty mihitsy ah, maty. Ary Zanahary maheno ko za mandray karama zaza reo. Mahafaty anahy rano sotroko iny, ko za mandray karama zaza reo. Olo lotovinareo iny olo be, olo lotovinareo iny mana talenta bôka, olo lotovinareo iny olo intelligent. Tsy possible mihitsy zany hoe ah, ty ohatra ty vola de ok, ara ty vola karama zaza reo a, ty nenao anaovako vie de luxe. Tiako hainareo a, afaka mba manao témoin eto zay nahay anahy hatramin'izay, depuis 2000 je sais pas quoi, hoe tamin'ny oviana zany nanao fiainana. Fa hamaly anareo reo, efa rango zay kaleda nanao fiainana. Voyager, c'est toute ma vie. Reny miasako taloha reny, de vo iny misy économie kely za, fa izy Tamatave, Majunga, Tuléar, Diego, tsy haiko, Foulpointe, Sainte Marie re. Fa tsy hoe ah, nareo taty aoriana vao mahay anahy, de hoe ah, vola jiaby ao de lasan'ny kaleda aby. Za koa no miasa e, na tsy hitanareo manao story amin'ny bureau 8 heures du matin jusqu'à 17 heures. Za miasa bôkeo, za misy fidiram-bola, satria za tia luxe, za mila mitady vola. Tsy ary nisy za resaka fotsiny za, fa tsy ary nisy preuve, resaka fotsiny enenindreo tato. Ah, amin'ny kaleda jiaby za mba ah, misy tany sy trano zahay ty, de Antsirabe ao mbo manofa hôtel amin'ny Le Retrait, amin'ny tsy haiko amin'ny aiza, misy tany be any kaleda ao, volany TR. De nefa zay ato mbo manofa trano, mbo manefa Jirama. Tsy haiko e, mino nareo, bon, tsy mino nareo, bon, fa zany tsy possible, tsy possible zany. Zany tenareo tsy possible, tsy possible. Reo koa tena nandray anazy andramose hoe tena papa zany reo, tokony tena akory marina mana ty, marina ma zany hoe volanay jiaby omenao any Canada, marina ma zany hoe karaha ty. Alohan'ny alako tsaina za, de tokony anontany anao, satria anao fa solelako eran'ny Facebook: "Ah, papa, je t'aime, papa karaha ty, ah, papa karaha ty." Misy tany be zany marina ve, Mama Khaled, Antsirabe de misy trano be ve? Fa tsy hoe iny anao ny tsy hita, de aveo anao manaratsy ambadika any, nefa anao tonga teo kapa, kitapo rovitra, na telefona nividiranao, na kapa nividiranao, raha jiaby natao anao. Nanana pitié manokana mihitsy anao boaka amin'ny tantarany tantarainao, nampalahelo, nangotsokotsoka fo, de nikarakaraina manokana mihitsiny. De rehefa lasa de tsy vitany sady fa lasa mbo manaratsy koa, amboa foana mangery amin'ny viliana ananany zany. Io tsy miteny hoe tsisy diso, misy fahadisoa koa mety hoe zany hoe gaga e. Good vibe manko fiteninay an'izany vava zany aminay ato, good vibe. Na mama io misy good vibe tato mbola nitokizana karaha efa any lasa niraisina tendry aby. A za natao mama karaha, za natao mama karaha ty. Ha, atsika jiaby ato fanao an'izany e. Ary io tsy ary nisy natezitra n'iza n'iza za mihitsy, atsika raha nataontsika tokiky le izy hatramin'izay. Za tsy mahita commentaire boko, za vao mamaky raha te hamaky. Tsy tiako déranger nareo fotsiny de teneniko hoe tsy tiako tenenina. Vola jiaby olo ino ma dinderika amin'ny miditra amin'ny label zany, misy contrat, soit anao a mahazo zao pourcent a, de anao miantoka clip, anao miantoka studio, anao tsy mipetraka ato, anao karaha ty, ok. Soit anao a zao de zao a, de anao, ok. Discipline, discipline. Ary tsy possible zany hoe nareo jiaby tsy mahazo raha. Non, maro reo ato mba tsy te hanonona raha maty e. Zay papa mba hipisoara kely e, efa vendredi iny any kaka zay karaha iny ah zany de ambopo any pisoara kely papa eo a. Fa discipline hafa nareo, fa rehefa tsy zakanareo raha fohanareo de aza hitarina be, fa tsy hoe hiafirma anao miteny: "Ah, merci pour tout." Taty anao vao miteny: "Ah, karaha ty, karaha ty." Izy Zanahary foana zany, na mety natao na tsy mety, anao fanala iny fa bon anazy Zanahary zany. Maro ny raha rectifiena reny, raisina lesona hoe inona ny tsy mety de inona ny mety. Mety mbola maro reo hypocrite ato, maro reo tsy malaza ato fa mety mbola laza, de mety mbola hialako satria anatin'ny label misy an'izany, misy miala de misy miditra ohatr'izany. Na anareo raha mahay sy mijery amin'ny YouTube, manaova recherche label iza no mbola tsisy niala mihitsy, de iza no mbola tsisy niditra vaovao mihitsy. Misy foana zany, misy foana ny conflit kely, misy foana ny conflit be, fa tsy hoe rehefa hoe nisy olo anankiray maminareo iny de hoe ny olona ato farany tena fako. De averiko kely, non, tsy averiko kely fa entre parenthèse hoe ah bon, aleo raka iny tsy tenena, tsy tokony zany iteny anazy iny, fa zay fotsiny e. Io raha jiaby io andraisana lesona, tsy hoe aa nareo miseho victime. Non, mandinika koa ny mba tsy ataoko hoe zahay de mandinika koa izy, mandinika koa reo ino reny no sarantsika an'ity mba tsy hisiny le ohatran'ny teo manaraka tsoa. Firy taona tato sosotena atao jiaby raha jiaby tiany, misy fotoana tsy hoe misy fotoana fa misy ao 5 taona mihitsy ato mbola tsy mivoaka, de rehefa malaza amizay dans quelques mois de tampotampoka eo de iréclamer amizay hoe a meo aty jiaby raha jiaby. Tsy hainao mihitsy hoe za tetany hoe nata caleçon tsisy, mbola mama sy papa ndreo nividy anany zany. Za tetany hoe kapa tapaka, za tetany hoe telefona touche fa mbola mama sy papa nividy iPhone satria ohatry zany. Mba soyez reconnaissant zay fotsiny rehefa misy tsy mety. A olobe nataonao nirahirainao teto amin'ny Facebook teto de manantona de mitenena: "Tsy kifeko raha karaha zany a, mamaboto anareo, tsy kifeko raha karaha zany e." Olona azo resahana tsara iny arainareo zany, olona azo resahana ary olona farany tsotra. Fa io zany fotoana foana mamaritra anazy io, fotoana foana, c'est la fin qui compte. Hitantsika eo hoe iza manonga de iza mijotso, zay fotsiny. De averiko amy raika tsisy jery be iny, hainao raha ataonao io, tsy haiko na hainao na tsy hainao za, fa tsy teny maro. Fa aza mikapokapoka raha tsy marina. Efa navelanay anao nandeha vava samy manana, nanao publication partout. Ty karaha ty de ty karaha ty eka. Tsika vehivavy manko tsy de manaiky diso fa lehilahy foana ny diso eka. Diso izy. Hoe teo foana zaza zany. Zay tsy mal zaza olo tsy niterahanay, zaza olo tsy hainay bokay, lehibe tamin'ny tany tanana raisinay de vao mainka ve zanakanao de tsy ho raisinay. Ko tena misy, averiko ihany, ko tena misy marina. Za tsy niteny androany ary tsisy raha rahiko an'ireny rehetrarehetra ireny mihitsy, ko tsy raha mamoa fady be iny. Indraiky tena tsy tiako. Ary fandrotroko ary mbola masaky manao raha mbolamena afaka manao en direct ensemble atsika aty. Tsy haiko moa anao na tena fa lasa marina na mbola aty. Afaka manao en direct misotro rano mbolamena porofona amin'ity Facebook maminao ty. Hita amintsika hoe iza tena mavandy. Zay. Tsy rehefa navita capture nefa mety fafafaiko ty minuit ihany. Zay de veloma. Averiko farany a. Za tsy midongo tiavina. Ampy anah olo tia anah, ampy anah ny vadiko, ampy anah ny zanako. Ah, Kaleda makorely, Kaleda tsy ahoako. Samby olo amin'ny anazy. Ary boko rehefa tsy dadilainao na papanao na iza olo niaraka tamina tany de aza miteny mihitsy. Surtout tsisy preuve. Boko rehefa taloha tany io nefa fofongarina daholo passenareo rehetrarehetra koa e. Nareo jiaby anie tsisy parfait. Atsika rehetra tsisy parfait. Fa tsy hoe anao manao publication eran'ny tanàna manam-pitié za mamany zanany, za mamany zanany de hoe tokony hanam-pitié aminao daholo olo. Ko mama zanaka misy jery zany anao de lasa occupeko ny zanako tiako naterako fa tsy de hanenjika lehilahy à Madagasikara zany de andeha hanao scandale. Boko ato manao sary malemy nefa Facebook manaratsiratsy. Mba misia jery fa vehivavy lehibe. Za manam-bola, za karaha ty karaha ty, olo stable zany tsy mandany fotoana maneraka ny Facebook manaratsy olo stable zany tsy ohatran'izany. Fa hita be anao malheureuse. Hita be anao tsy afa-po amin'ilay raha nitadiavinao de maka attention amin'olo hafa amizay anao manala baraka manao vengeance. Misia jery. Boko.